Faly miarahaba antsika rehetra indray izany aho hifelana androany dia ny danse-tsika androany moa izany dia hira gasy sady manolotra anareo t-shirt vaovao jerevo amin'ny bibi antsika jiaby ny marque na t-shirt dia tadidio tsara fa mila miaina tsara ianao misotro rano tsara dia zavatra ataontsika androany booster ny corps izany hoe mandihy daholo workout faran'izay mafy izany mandihy be mihitsy ny fe abdos izany miasa koa ao anatiny ao ny tanana koa dia izay fa tsy ataoko lava ny resaka fa tout de suite. Tonga dia miasa eto. Zay te hanidina ambony, zay te hanidina tsy anjely intsony. Na dia lavitra ny dia, be ireo tanjona iriny, hanakatry ilay Eo ihany, efa miova ny tanana. Aminavinanao ny mandrotsy. Sokafana tsara. Ho an'ny tratra ilay izy tena mety. Samy anidy mankafy, tsika roa mpiara-dia, hanakatry ilay kitaniry. Ary elatra, ary elatra ka hitady anao, mitombo hery isan'andro, na herim-pitia ho atolotro anao, manan'elatra aho, hitondra anao hanabakabaka ambony, lay nofinofy isan'andro, zao fa tanteraka tanteraka amiko, tsy mila resy, mila fandresena, tsy misy ho resy io tsy mba hisy ho tavela, na hoe mafy ny fiainantsika, rotorotsy manaliaka, ho tonga ilay tanjon'iry, Manao boxe kely. Aminavinanao ny mandrotsirotsy, irediredy nefa saina nanofy, samy anidy mankafy, tsika roa le mpiara-dia, hanakatry ireo kitaniry, ary elatra ary elatra ka hitady anao, Eo ihany. mitombo hery isan'andro, na herim-pitia ho atolotro anao, manan'elatra aho, hitondra anao hanabakabaka ambony, lay Farany. nofinofy isan'andro, zao fa tanteraka tanteraka amiko, manofinofy tsy Sady ho manao teny, kely. ahita Flexion kely. hasambarana. Maka souffle. Mbola ho avy zany Dia ato izao tongotra ato sy ato. mbola hisy ny fahafahana, fifaliana, fitsikiana, fahoriana tsy Eo. elatra, ary elatra ka Farafarany. mitombo hery isan'andro, na herim-pitia ho atolotro anao, manan'elatra Tena atao vita mihitsy ty. hanabakabaka ambony, lay nofinofy isan'andro, zao fa tanteraka tanteraka amiko, Farafarany. ary Asa miala. Kely sisa. ary elatra ka hitady anao. Sady farafarany. Isan'andro, na herim-pitia ho atolotro anao, manan'elatra aho, hitondra anao hanabakabaka ambony, lay Sady farafarany. nofinofy isan'andro, Farany. zao fa tanteraka tanteraka amiko. Mahavita ohatr'izay inefatra atsika dia mandany calorie 300 calories sahady. Zay fa ny zay ny androany aloha fa dia mirary soa antsika rehetra rehetra e. Bye bye bisous.